Ouch. Manao daholo isika. Za no reniny Osianta izay tsy hita nanomboka tamin'ny alakamisy teo ka manao izao fitarainana izao. Izy dia salama saina tsara, milamina tsara ny sainy ary ny akanjo nanaovany farany tsy tadidinay satria misolosolo akanjo foana izy. Dia ny alatato izy tamin'ny alakamisy tsy niverina izy hatramin'izao. Vehivavy tokapo izy fa somary maherihery kely satria ny ex rehetrarehetra ry takisam-panao moto, ry bota-mpivarotra atody, ry rado, ry mahefa, ry njaka. Efa nandalo teto daholo fanantenana, nandalo teto amiko nitaraina hoe maherisetra be ny zanakao amin'ilay fanaovana kung fu. Osianta, si tu vois cette vidéo, reviens à la maison, maman t'aime. Amizay ny tena mampalahelo amin'ilay tantara, izy mpiompy akoho, dia ilay akoho vao maraina dia tena tsapa mihitsy hoe malahelo ilay akoho tsy ity Osianta. Vehivavy miketrika izy, ray volana izay nanomboka niompy akoho izy hoe anaovana bizina foie gras, dia mafimafy loha kely izy satria akoho kely ohatr'izao vidina dia efa niteny anazy izay hoe ory Osianta, rehefa manome katsaka akoho ianao dia aza torahana miaraka amin'ny taolany fatorana ilay zanak'akoho fa hisorona ohatran'izao ilay katsaka. Fa tena miketrika kosa aloha izy, miketrika izy satria efa provende indray ny amen'ny akoho amin'izao manara-pentra, dia ny olana fotsiny atsipy miaraka amin'ilay gony ilay sakafon'akoho, dia akoho 7 enina indray maty vao toton'ilay gony dia tenenina amin'izany izy dia izay angamba ny nampahatezitra azy dia nitsoky izy. Ka raha mahita an'izao vidéo izao re ianao ry Osianta dia miverena fa malahelo anao ny akoho anao. Lenao tsy ao tsy dia tena hoe olana be aminay fa ahoana zaindraina sady raharaha be amin'ny akoho anao, amin'ny 4 maraina dia kokoré tsy maintsy amena hanina ny akoho anao. Miverena ianao dia atao ny fiompiana akoho anao. Mba hafatra kely atao alefako amin'ilay zanako alohavy ny trosany roly nanaovanao vola tao Mahamasina fa nandefa mesazy anahy izy. Bisous chérie.